fiarabatsika manaraka ny televiziona malagasy amin'izao alina izao ato anatin'ny fandaharana fiarovam-pirenena isika izay manamarika ny fa enimpolo taona ny tafika anabakabaka malagasy ny fito amby roapolo ny volana aprily lasa teo izay efa enimpolo taona izay ny tafika anabakabaka malagasy noho izany no hoentiko ampafantarina anao bebe koa amin'ity alina ity enavy ny anjara asan'izy ireo ao anatin'ny fitandroana ny filaminana eto Madagasikara indrindra fa nisy fiambenana ihany koa fo nisy fiarovana ny anabakabaka i Madagasikara ao anatin'ny fanavaozana ny rafitry ny tafika anabakabaka malagasy manao naseho anavy ny endrikendrika izany fanavaozana izany hinona ireo zava-baovao indrindra fa nisy fampiasana ireo fitaovana samihafa ihany koa avy amin'nisy filoham-pirenena malagasy ho an'izany tafika anabakabaka izany andao azy Ny fito amby roapolo ny volana aprily teo no feno enimpolo taona ny tafika anabakabaka malagasy. Raha ny tantara, tamin'ny taona raika amby enimpolo sy sivinjato sy arivo no niforona ny premier escadrille malagasy na ny premier escamin izay mbola teo ambany fitantana ny frantsay. Tamin'ny taona roa amby enimpolo sy sivinjato sy arivo nomena ny malagasy ny fitantanana. Ka najoro ny toby ny hery anabakabaka sy ampany amin'ny mpanao vivery ny ainy an-dranomasina na ny kofuma. Tamin'izay dia niara-niasa tamin'ny firenena vahiny toy ny URSS, Korea Avaratra sy Libia isika malagasy. Nanavao ny rafitra nisy, anisan'izay ny fandaminana isan-tsokajana. Tamin'ny taona telo sy roa arivo, niova ny fiantsoana ny etamazory ny hery anabakabaka sy an-dranomasina, izay nizara roa mahaleo tena, komandy ny hery anabakabaka na ny kofoa, izay efa lasa etamazory ny tafika anabakabaka amin'izao fotoana izao. Feno enimpolo taona ny tafika anabakabaka malagasy amin'ity taona raika amby roapolo sy roa arivo ity. Miarabanaizy ireo, miarabany mpanamory, miarabany teknisiana ary miarabany miaramila rehetra eny fa nampiasa sivila koa aza amin'izany tafika anabakabaka izany. Raha tantara no dinina tokoa dia enimpolo taona lasa fiaramanidina nomeny firenena frantsay no nampiasaintsika teto amin'ny tafika anabakabaka. Tany amin'ny taona enina amby fitopolo kosa dia nanao ezaka ny fitondram-panjakana za tamin'izany fotoana izany nanafatra an'ireo fiaramanidina mpiady, ireo angidibi ngezabe, ireo sa fiaramanidina mpitatitra olona izay nampiasaina tanatin'ny amapolo taonany maro. Taty aoriana kosa dia nandalo fahasiaranana tokoa ny tafika anabakabaka teo amin'ny roapolo taona lasa tao izay ary ankehitriny kosa dia no niezaky ny andriamatoa filohan'ny repoblika andriamatoa Andrajoelina izay sady filoha faratapin'ny filohan-dahy ihany koa nanomboka tamin'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo tsapa hita maso ary arsa-pahitanana fa manomboka miverina amin'nylaony ny tafika anabakabaka malagasy. Ankehitriny isika dia manana an'ireo angidibi, manana an'ireo fiaramanidina samihafa ary anatin'ny fanitsiana ny rafitry ny tafika malagasy dia mamelona ny atao hoe base 213 enarivomamy tsika ankehitriny ary anatin'ny fotoana tsy ho ela dia isy ireo ataontsika hoe détachement aérien any Antsoi sy any Osia mba hijanonan'ireo fiaramanidinareo a manampy amin'ny fitandroana fandriam-pahalemana nefa koa manampy amin'ny fanampiana ihany koa ny vahoaka malagasy. Nomena aina vao indray ny tafika anabakabaka malagasy izay nahazo fampitaovana avy amin'ny filohan'ny repoblika Andry Rajoelina tamin'ny alalan'ny fiaramanidina sy fitaovana ny angidimby ekeray efatra ary fiaramanidina sesina dimy. Ankoatra izay dia sambany ihany koa teo amin'ny tantaran'ny tafika anabakabaka no nampiditra mpianatra mpanamory miaramila andiany manokana ny fitondram-panjakana anabevohatra any ny tafika anabakabaka malagasy. Nanampy tokoa ery ny tafika anabakabaka teo amin'ny fitaterana sakafo mankany atsimo na teo ihany koa ny fanavotana ny ain'olona tamin'ny ranobe izay nitranga tany Mahajamba tamin'ny taona roapolo sy roa arivo teo a ary hatramin'izao dia tsy misaotra hatrany ireo miaramila amin'ny tafika anabakabaka no manampy ny vahoaka malagasy eo amin'ny lafiny samihafa
amin'izany ady amin'ny COVID ohatra na koa ady amin'ny fampiasakafo any tsindro zany. Isorana ny filoham-pirenena voalohany indrindra satria sambany tamin'ny tantaran'ny folana malagasy ary indrindra sambany tao amin'ny tantaran'ny Tafika Anabakabaka no isika malagasy mihitsy no nampiditra mpianatra manamboninahitra atao amin'ny akademia miaramila izay efa nofanina ho lasa mpanamory fiaramanidina sy mpanamory angidibe. Ankehitriny dia efa aperinasa izy ireny ary fahasahiana lehibe zany ho antsika malagasy izay tarihany andriamatoa filoham-pirenena sady filoha faratapin'ny filoalindaha eo amin'ny ezaka tao eo amin'ny fanatsarana ny Tafika Anabakabaka. Ankehitriny sika dia tsy maintsy mibanjina ny ho avy eo amin'ny fanatsarana n'izany Tafika Anabakabaka zany, eo amin'ny fisidihana ny faritra rehetra eto Madagasikara, eo amin'ny fiarovana ny mety fidiran'olona mampiahy ahy amin'ny sisin-dranomasitsika, ary ihany koa eo amin'ny fitiliana an'ireo mety olon-drasy mety manimbazimba ny fandriam-pahalemana eto amin'ny nosintsika. Fa ny Tafika Anabakabaka dia miaraka misalato koa eo amin'ireo tafika atanety na an-dranomasina ohatra eo amin'ny fitandrona ny fandriam-pahalemana, ary izany dia tazantsika any amin'ny toerana faritra samihafa izay nilazaina faritra mena moa zany teo aloha. Fa ankehitriny kosa dia noho ny fisian'ireo angidim-by izay misidina matetika amin'ireny faritra ireny a manampy ny mpitandro ny filaminana dia mampihena zany ny tsy fandriam-pahalemana ary manatsara ihany koa ny fiainam-bahoaka amin'ireny faritra ireny satria tsy misy tsony eto Madagasikara ny faritra adino, ary ny fitondram-panjakana dia manao ezaka angizabe tokoa amin'ny fanankelezana ny elalelana eo amin'ny fitondrana sy ny vahoaka amin'ny alalan'ny fampiasantsika an'ireto fitaovana amin'ireto fiaramanidina sy angidibe eo anivon'ny Tafika Anabakabaka ireto. Maro tsy tambozaina noho izany ny asan'ny Tafika Anabakabaka malagasy izay mifameny tanteraka amin'ny tafika an-tanety sy ny tafika an-dranomasina. Amin'izao fotoana izao, ao anatin'ny fanavaozana ny drafitry ny tafika malagasy dia manana etamazory manokana ny Tafika Anabakabaka aretsy amboida no foibeny. Araka ny fanovan-drafitra vaovao eo anivon'ny tafika napetraky ny fitondram-panjakana dia natsangana tamin'ny 3 aprily 2020 ny etamazory ny Tafika Anabakabaka izay ahitana detachement aérien Ihosy sy détachement aérien Atsoy izay fanindry indrindra amin'ny fankalazana ny fa 40 taona ny niorenany. Raha tanjona ny Tafika Anabakabaka ho avy no siteny dia voalohany amin'izany ny fanofanana ireo mpanamory vaovao izay nyresina tamin'ny taona lasa mba ho maty anina amin'ity taona ity. Manaraka izany dia ny fanatsarana ny fahaiza-manao ireo mécanicien sy mpanamory rehetra rehetra. Manaraka izany dia ny mba opérationnel ireo fiaramanidina rehetra amin'ny fotoana izay ilaina azy. Manaraka izany ny fametrahana ny base 213 arivomamo mba ho manara-penitra ara-aeronautika, ary farany izay tsy kely indrindra fa tena lehibe dia ny fanohanana mandrakariva sy fanampiana ary fanomezana fahafa-po ireo hery misy eto amin'ny tafika na ny gendarmerie na ny polisy sy ireo ratsa mangaika rehetra eo anivon'ny fitondram-panjakana amin'ny ady amin'ny asandalo fitateranetana sy olona, ady amin'ny fahasimban'ny tontolo iainana ny vonjovoina sy ny sisa. Amin'izao 40 taona ny Tafika Anabakabaka izao dia vonona ny Tafika Anabakabaka anakaiky mandrakariva ny vahoaka sy ny fitondram-panjakana amin'ireo andraikitra sahaniny amin'ny alalan'ireo fiaramanidina eo ampelatanany. Ho antsika mpiara-miasa rehetra, rivo-baovao no iainantsika ankehitriny koa manentana antsika iray iny fanolo-tanana anatsara
hatrany ity tafika anabakabaka malalantsika ity mba ho rehireny tafika amin'ny akapobeny rehireny vahoaka ary indrindra indrindra ho rehireny firenena dia Madagasikara. Raha ny ara-pitaovana indray dia nampiasa karazany maro ny tafika anabakabaka teo aloha izay saika fiara-miasa avy amin'ny chef firenena ivelany toy ny firaisana sovietika toy izany ohatra ny MiG 17 sy ny MiG 21, ny helikoptera Mi 8, ny Antonov 12, ny Antonov 26 sy ireo hafa. Tsy ambakan'izay koa ireo mpanamory malagasy izay nanana ny fahaiza-manaony sy ny traikefany. Kapitaine Rakotondriny zany no nametrahana ny fitondrana ny tafika malagasy premier escadrille tamin'izany fotoana izany. Izay zany tateoriana vao niarana niasa dolidoly efa tafatsangana io escadrille malagasy io a, ary izao tamin'izany fotoana izany dia niasa ho an'ny présidence ny repoblika. Présidence ny repoblika dia nahana roplanina manokana nylovainy tamin'ny fanjakana frantsay, ary io no niadidiako manokana hatramin'ny fotoana izay nikambananay daholo zany na ny roplan président repoblika na ny escadrille malagasy izay tafika anabakabaka malagasy voalohany. Ny raharahany nampiasaina premier escadrille malagasy zany dia mitovy amin'izay nataony tafika frantsay teotoany teto ivato, izany hoe manao transport ny olona rehetrarehetra izay miasa amin'ny fanjakana izay miara-miasa amin'ny tafika malagasy manontolo dia fangalana ny marary any velany izay tsy manana hôpitaly mifandraikitra amin'ny aretin'ilay olona ka tsy maintsy alaina any any amin'ny provinsy any entina aty Antananarivo. Ao koa ny fanaraha-maso ny manodidina ny Madagasikara. Rehefa vonin'ny kere tany Tsimotany tamin'izany fotoana izany dia nalefa tany ny roplanina miaraka amin'ny olona avy eo amin'ny meteorologia dia mamendraka iodure d'argent zany amin'ireny rahaona ireny any Atsimoany ary nahazahoana vokany be tokoa satria ny roplanina nalefa tamin'izany fotoana izany dia ary orana be tokoa nahavita ny adidiny ny escadrille malagasy. Ao koa ny alatrombo izay nisy tamin'izany fotoana izany ka tsy maintsy niarahana tamin'ireo gendarme sy amin'ny fokin'olona no manara-maso azy. Taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo sy ny taona raika amby roapolo sy roa arivo ankalazantsika an'izao fahimpolo taona ny tafika anabakabaka izao, izay valo taona ny fanandrify indrindra amin'ny fanovana rafitra eto anivon'ny tafika malagasy ka nanaovan'ny fitondram-panjakana ezaka nampitaovana indray ny tafika anabakabaka ka nanomezana fitaovana samihafa tahaka ny fiaramanidina vaventy izany a, ny fiaramanidina madinika ary ireo angidim-by samihafa izay fampitaovana sy fampitomboana ny oentimanana eo anivon'ny tafika anabakabaka. Ary ao anatin'izany fanitsiana rafitra izany ihany koa no nametrahana indray ny etat-major ny tafika anabakabaka ho amin'ny toerana misy azy izay isahana ireo hiraka samihafa napetraka aminy. Dia misy ihany koa moa izany ao anatin'izay ny famondronana tobim-pamarana anankiray eo anivon'ny base arena 213 ny tobim-pamarana anankiroa teny Rivomamo sy teny Ivato. Rehefa nitontona izany ny baiko azonay ny hoe ajanona ny fanodinany mity a tsy ho ampiasaina intsony dia za sy ny kôlônely Ramanantsoa tamin'izay fotoana izay lehibe ny Bataky no namonjy ny lehibe tamin'izany fotoana tany Brown, nangataka zahay ny anaovana stockage ny avion. Inona moa ny atao hoe stockage? Zany hoe nisy ny décision politika anazy iny fa ny décision teknika kosa zahay ny proposé solution teknika, zany hoe
misy a ao anatin'ny amanjeneur anay a ao anatin'ny norme eran-tany a ao anatin'ny manuel de procédure de misy ny atao hoe azo stockena ny avion zany hoe ho stockena firy taona ireo aeroplany ireo na ny hoe zay karazana vaaolana tamin'io tomponandraikitra maraniza ambony io sy tany tomponandraikitra politika moa mazava azy ny hoe raha ohatra dimy taona ny stockena azy a irety ny materiel ilainay anaovana azy raha ataontsika stockazina folo taona izy a de zao dimy amby folo roapolo taona io avion reo zany raha natao stockazy ataontsika hoe stockazina folo taona afaka folo taona de isy indray ny atao hoe destockazy a de afaka miverina nanidinyreo avion reo zay ngamba ny ataoko hoe nanamariky ngamba ny mpiainako tao anatin'ny tafika anabakabaka zay nampalahelo izy satria fitaovana antapitrisany maro dolara maro nefa dia najanona fotsiny ary tsy nekena akory ny terizana na ny stockena ny avion mba ho opérationnel izy rehefa avy eo ny generaly Rakotobe Raymond no anisan'ny mpanamory fiaramanidina malagasy tao amin'ny tafika anabakabaka tamin'izany a de teo koa ny generaly Rahabe Manantsoa Robert efa maro no mpanamory fiaramanidina tao ny nitondra ny fiaramanidina mpitatitra tao ihany koa ny nitondra ny fiaramanidina mpiady a raha tsy laza fa tsy ny kolonely Ramasondratana raha Philipson a sy ireo zoky maro samihafa ny fanofanana an'ireo mpanamory moa dia nisy ny avy any amin'ny firaisana sovietika nisy ny avy any amin'ny repoblikan'ny Romania nisy ny avy any Frantsa moa zany a dia misy ihany koa ny avy any amin'ireo firenena hafa toa ny Korea Varatra ny mpanamory fiaramanidina malagasy moa na nisy koa ny fanamory angidim-bia dia misy nefa nofanina teto Madagasikara nisy ihany koa ny mpanamory fiaramanidina malagasy a zay nivoaka tao amin'ny Eneam na ny sekoly fanofanana mpanamory fiaramanidina etsy Ivato raha jerena dia efa mivoatra mankany amin'ny tsara sy mandrosoatrany a ny tafika malagasy na eo amin'ny fampitaovana izany na eo amin'ny fanomanana ireo olona ao anatiny sy ny fanamafisana ny fanatsarana ny traikefa nanaraka ny fivoaran'ny teknôlôjia ny fitaovana ampiasain'ny tafika anabakabaka malagasy amin'izao fotoana izao noho ireo angidim-by avy amin'ny filoham-pirenena afaka mamita iraka manakaiky vahoaka araka ny filana sy ny amiana ny tafika anabakabaka malagasy za nanomboka tamin'ny taona roa sy roa arivo no tonga teto amin'ny tafika anabakabaka ity tao anatin'izay sivy ambin'ny folo taona izay zany a de azo fitinina hoe miasa natao tato amin'ny tafika anabakabaka ity a de nanakaiky an-trano ny vahoaka na de nisy arany hoe tsy fampiny fitaovana satria natambozany fotoana zany a alohany natongavan'reto fitaovana vaovao reto de ULM nampiasaina tamin'ny taona folo sy roa arivo tany hoany moa anisany fahatongavan'reto le hélicoptera alouette deux ia hoe akaiky mivoaka satria na de reo fiaramanidina madinitra ireo ary a de nahafahan'ny tafika anabakabaka miara-miasa tamin'ireo tafika rehetra tamin'ny fampiasana an'ireo fiaramanidina madinika ireo a de nisy ny adamin'ny tsy fandriam-pahalemana toy ny fanenjehana dahalo a ny fitadiavana an'ireonratsy nisy ny ady tamin'ny valala na ny prospection zany a na ny fandrarana fanafody tamin'ny toerana isan-karazany ankoatran'izay a de nisy ny fiaraha-miasa tamin'ny BGRC a amin'ny loza ara-boajanahary ny asa tena hoe betsaka indrindra angamba de ny evasanina satria na tamin'ny reto le angidim-by alouette deux na tamin'ny fahatongavan'reto fitaovana vaovao reto a de maromaro efa sanin'izay
zany hoe ny angidim-by moa zany dia afaka mipetraka n'aiza n'aiza. Ankoatra ny fitaterana fitaovana na fanafody amin'ireo toerana saro-dalana izay tsy tonga ny fiara, dia mitondra olom-panjakana mamita iraka ihany koa ny Tafika Anabakabaka toy ny VIP, indrindra fa ny Eva Sanina izay tena mampiavaka azy ireo ao anatin'ny famonjena ny vahoaka. Santuna ny famonjena ireo trabona nandritra ny ranobe tamin'ny taona 2008. Mandrenjara manampy ny mpiarabelona amin'ny ady amin'ny kerehany tsimy ihany koa ny Tafika Anabakabaka. Toy izany ihany koa ny ady amin'ny COVID tamin'ny taona lasa sy ny amin'izao fotoana izao. Zava-dehibe ao anatin'ny fanavaozana ny drafitry ny Tafika Anabakabaka ny fametrahana ny baza 213 any Rivony Mamo. Indrindra ihany koa ireo mpianatra mpanamory izay efa amperinasa avokoa izy ireo amin'izao fotoana izao afaka mamitahiraka ho an'ny Tafika Anabakabaka malagasy. Amin'ny 50 taonan'ny Tafika Anabakabaka izao dia misongadina ny fijoroan'ny baza ireny 213. Izy io dia tambaran'ny bazy anakiroa, dia ny bazy ireny taktika Rivomamo dia ny bazy ireny Valdivato any Rivomamo misy azy io. Ao anatin'io bazy vaovao io dia misy unité maromaro, misy ny atao hoe escadron de transport, misy an'ireo fiaramanidina any Rivomamo, misy ny escadron hélicoptère et du vato, misy ny détachement air any Osia ary ny détachement air any Antsui. Raha zavaina fofoy ny andraikitra io bazy 213 io dia mizara roa mazava tsara, misy ny atao hoe mission militaire dia ny fiarovana ny faritra sisy Madagasikara ary ny Anabakabaka. Faharoa dia ny mission de développement sy fampandrosoana vito anatin'izany ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana iaraha miasa amin'ireo Tafika tanety sy ny Tafika an-dranomasina ary ny Gendarmerie-pirenena. Misy koa ny iaraha miasa amin'ireo ministera isatsokajy, ao ny asa assistance an'ireto fitaterana Anabakabaka, ao ny fiarovana ny tontolo iainana, ao koa ny asa atao hoe travail aérien. Tafiditra anatin'izany ny ady amin'ny valala, ny fantatsahana olana artifisialy. Raha jerentsika kosa ny fiampiainan'ny Tafika Anabakabaka, mizara roa ny andavanandron'ireo miaramila: eo aloha ny fikojakojana ireo fitaovana, fa indrindra ihany koa ny famitana iraka. Rehefa hivoaka izy ireo dia misy ny fanomanana izay lafi ny mekanika izay tsy maintsy atao ijerena ny fitaovana hoentina. Fanomanana ny angidim-by: prepareana osaaskara mission basam. Oh!
alohan'ny aingana sy rehefa tonga no tsy maintsy manao ny asan'ireo mekanisien. Zavan mano verifikasio ana parametra ana tkabina. Aina. Tout en place te mano verifikasio ana komunikasio ana kaskani ekipazi sin kaskani pasazi natorin. Jerevana so de misy bibikely manao tantara baraka mahay fatetsana dia lila jerevana toa koa ny pristatika ao ambany dia tamin'ny posta dia tsika mitovy verifikasio na tire na to tany ambany any eta ny porta ny verifikany permetia io Nana, hoan'ny mpanamory kosa dia tsy maintsy misy hatrany ny briefing alohan'ny aingana. Raha vantsika rehetra toy ny mahazatra dia voatombontsika ny briefing meteo ny anovoantsika anazy dia ny situation jus satelita zany. Araka ny hitanareo eto ny androasy dia aty amin'ny sud-est sy ny partie ouest ny Madagasikara. Raha mijery ny temisitsika dia temisy surface ka hatramin'ny afferlason dia milaza fa ny situation générale tavaque frontale au sud de Madagascar anticyclone faible à modéré ailleurs. Ny tena mahakasika antsika moa zany dia ny eto amin'ny Antananarivo ka ny zone zéro amin'izany dia inférieur 140 tsika moa tsy hiakatra amin'izany. Ahitantsika rahoana fio cumulus basena 1789 pieds strato scatter dans strato cumulus 2000 pieds, par exemple, 4000 pieds, et on attend ça pour une turbulence modérée. Il y a vraiment un homme, c'est un tir, c'est un idna, macané uni, mort, il y a tsara tsara koukoum, c'est une situation météo, fan, il partit sud, il y a tsara mont, uni, une femme, plutôt en détraffaire, droite, mas madera, macané un nord, madera, άρα να κάνουμε συντοπίσα και να κάνουμε τώρα πιο πώς. Να μάρουμε τι κανάς μου και να μην πάθω σημεί πένσι με τη φάτη. Μην πάθω τη φάτη, σι σε ρωέρτο ή σουσκά, σι στο ήλου αν το πίτσο. Μα να μάθω σαν φαντοκρέ, κάτω μου.
distance zany no ampiasainareo visibilité plus de 10 km raha ho anao film 2000 pieds probabilité 40 0 PU jusqu'à 5 PU réduction visibilité 300 mètres satria misy faute brouillard misy brocaine 500 pieds prob 40 0 RPI jusqu'à 6 TI une tonquelle visibilité en avant 600 mètres pour la mission de Fogfona de Brocaine 500 pieds de l'entame en Asani par rapport à une étape de l'IFAC quand tu verras une étape c'est un calme en Zizan car si tu as une étape de l'entame de l'entame de l'entame température 12 degrés 12 degrés QMH 1024 Efa hatramin'izay no nanana teknisiana ampitrekefa ny Tafika Anabakabaka Malagasy manana unité teknika isaky ny tompamaharana izay ho ambany fifehezany EXA na ny établissement central spécialisé de l'aéronautique izay établissement maleo tena ao anatin'izany unité teknika izany no misy ny mécanicien spécialiste maromaro izay nandranto fianarana manokana tany ampitan-dranomasina izany ankamaroan'izy ireo Noi izany dia mila vonina mandrakariva izy ireo ary afaka mampivonina andeha haingana ny angidimby ao anatin'ny fotoana fohy satria haina ihany koa no lalaovina. Misy misaontsika izao no samany ribomamo dans d'ici 25 minutes anareo mila mivoakery amin'ny tany makerivy helikoptera. Tsy azo atao mbanjavatra ny fanarahana fiofanana noho izany. Hatramin'izay ihany koa dia mandray anjara amin'ny fampisehoana samihafa indrindra ny matso rehefa 60 zona ny Tafika Anabakabaka Malagasy. Rafitinina noho izany manamora sy mampalaky ny famitana iraka eo anivon'ny Tafika Malagasy ny fisian'ny Tafika Anabakabaka ny fananan'izy ireo fitaovana etsy an-daniny toy ny angidibi sy sesina entina manakaiky vahoaka. Itatsi
isika arak'izany sindisy fisongadina ny tafika anabakabaka malagasy tao anatin'ny enimpolo taona izay manamarika ny tafika anabakabaka malagasy amin'izao fotoana izao. Marobe ireo asa izay tanterahan'izy ireo ao anatin'ny sehatriny fitandrona ny filaminana eto Madagasikara. Fa ao amin'izao fanavaozana andrafitry ny tafika anabakabaka malagasy izao dia anisan'ny zava-dehibe ihany tokoa ny fitsangana ny base 213 ny arivonimamo izay ipetraka tao anamafiorina izany tafika anabakabaka malagasy izany. Fa indrindra ihany koa ireo mpanamory andehany voalohany izay mpianatra mpanamory no raisiny tafika anabakabaka malagasy manatevina ny tafika malagasy izay efa amperinasa avokoa amin'izao fotoana izao. Fa manaraka dia loha hevitra afa indray ny resantsika. Veloma tompoko.